singa iray iankina ny aindehiben'ny fampidinana orinasa ny fandrindrana famatsiana ny taherinetana. Io no lohahevitra no safidin'ny iray lovy Rakoto Arvony, mpianatra amin'ny taona faharoa amin'ny lalam-piofanana management des affaires eo anivon'ny GSI, rehefa nanao ny fanohanan-kevitra amin'ny asam-pikaroana nataony izy. Ny fanatanterahana ity moa dia ao anatin'ny fiomanana amin'ny fahazoany ny marifahaizana DTS. Iray amin'ireo mpianatra misa 7 metrika fanohanan-kevitra amin'ny asam-pikaroana amin'ny taona faharoa avy eo anivon'ny GSI iray lovy. Nanomboka ny 6 febroary teo ary farana amin'ny 4 febroary izao no anatanterahana izany fanohanan-kevitra izany eny amin'ny falidahy tanimena. Fa isan'andro izany no miatrika an'izay fanohanan-kevitra ny amin'ny asam-pikaroan'izay. Ankizy eo amin'ny taona faharoa no miatrika ny DTS na diplôme de technicien supérieur. Laharan'ny fiofanana 4 no misy eo amin'ny GSI. Dia ny BTP, ny management des affaires, ny multimédia communication sy ny informatique de gestion. Ny fanohanan-kevitra moa dia dingana iray tsy maintsy lalovan'ny mpianatra tsirairay aorian'ny fahavitan'ny fianarana asa ny anivon'ny orinasa mpiara-miasa amin'ny GSI. Isan'ny fepetra takiana azonany marim-pahaizana isanam-baratongana io, ny marim-pahaizana izay nahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny asa sy ny sampanjakana no nahazo ihany koa ny habilitation avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika.